Tanisa manaraka eto reto. Gen Y Madagascar ofisialy, Zay, Fima, Gen Z Antsimondrano ofisialy, FTFM, Gen Z Madagascar ofisialy, Cotafa, FMVF, Fanovana ifotony, Servir Mada, Gen XYZ Fianarantsoa, Antafa Toliara, Gasy Iray Vina, ZJPA, GMA, Gasy Miaro ny Rariny ho an'ny Vahoaka, MPFM, Apinga, RNR, G5, Fanasina, Gasy Troisième, TMM, ALMA, Jeune Dynamique Madagascar, XYZ Madagascar, Malagasy, ZNZ CNT Mady, Zay, OSC Fanavotana Fanavotana Ifotony ny Tafita, dia manao izao fanambarana manaraka izao, Eto am-piandohana dia manao fisaorana feno an'Andriamatoa Filoha ny Fanavaozana Michaël Andrianirina sy ireo mpanolotsaina avo. Tamin'ny fanapahan-kevitra lehibe izay noraisinareo, indrindra Andriamatoa Filoha. Satria nifampihaino isika dia vonona izahay hanampy ary hanohana anao hatramin'ny farany. Tsy irery ianao fa eto izahay hanome tanana sy hitantsoroka hanao tongotra miara-mamindra sy soroka miara-milanja aminao. Tsy hanaiky kajikajy politika sy fandotoana anao ihany koa izahay ary manamafy hatrany fa tokana ny tanjona dia ny fanavaozana ny firenena makany amin'ny fandrosoana. Etoana dia manao antso avo ho antsika mpitolona rehetra mba hifanohana sy hifanampy amin'ny fitondram-panjakana mijoro izay tarihan'ny PRRM. Mahakasika ny governemanta vaovao izay ho atsangana dia mametraka fitokisana aminao izahay Andriamatoa Filoha fa mba olona vonona hanarina ny firenena sy mitovy fomba fijery aminao ary indrindra olona hamaly ny hetahetan'ny tolona no ho tonga eo. Eto am-pamaranana dia mbola manamafy izahay fa eo anilanao hatrany hatrany na amin'ny mamy na amin'ny mangidy ho an'ny tanindranaka masina tanindrazana.